Hoadiditsika zany ny personnalité-ny Ali Bongo izay président-ny Gabon avy niongana teo zany. Ali Bongo zany de zanaky Omar Bongo izay président naharitra teo amin'ny 70 taona nitondra any Gabon izany tany manan-karena dia manan-karena tokoa. Kanefa dia fehezin'ireo fianakaviana ireo nandritra ny 5 taona zany ny resaka hoe fitondrana sy ny fakana ny tombontsoa rehetra tamin'izany firenena izany. Ali Bongo zany dia ilay hoe ankizy teraka tao anatin'ny luxe, génération ny luxe na ireo ataontsika hoe enfant roi izay tsy mahalala ny fahoriam-bahoaka, tsy mahalala akory an'izany hoe inona marina moa zany ny tantaran'ny fireneny, inona ny zavatra tadiavin'ny vahoaka ao ary tsy mahalala n'izany hoe inona ny tena fahoriam-bahoaka satria dia mbola tsy misy eau potable na rano fisotro madio ange zany hoe ny ankamaroan'ny olona ao Gabon zany, ary tena mbola miaina ao anatin'ny fahatrana mangitsokitsoka zany ny ankabeazan'ny vahoaka, kanefa dia firenena isan'izay mamokatra harena